mafy loatra zany a le fiampangana zay heverinay fa tsy rariny a ary tsy mandeha araky ny tokony lalam-panorenana le izy ohatra ny hoe terena izahay zany terena izahay hivoaka ny lalam-panorenana. Tsy azo atokisana ny HEC, mitanila ny HEC, mandika lalàna ny HEC, raha vao ny HEC. Mitarena mafy ny filohan'ny HEC, Florent Rakotoarso, fa efa tafahoatra loatra ny fanameloana zay ataon'ireo vondrona politika. Tafiditra ao anatin'izany ireo vondrona politika nanolotra kandida hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena, ao ihany koa ireo rodombeny-mpanohitra RMDM. Fa ny tena tsy zakany HEC dia fiampangana zay nataony FFKM, miampanga azy ireo ho manodikodina ny lalam-panorenana, hiarovana tombotsoa manokana, hiarovana tombotsoa ny kandida tokana. Ho an'ny filohan'ny HEC manokana dia efa tsy rariny loatra ireo fiampangana be dia be zay atao azy ireo. Efa miezaka manaja ny lalam-panorenana, efa miezaka manaraka antsaka sy andavana zay voalazany lalam-panorenana. Fa nahoana no zavatrafa no asitrin'ireo rodombeny-mpanohitra, ireo kandida folo hilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena? Fa nahoana ihany koa manameloka azy ireo ny andrimaso FFKM? Amin'ny manokana dia efa tsy rariny loatra. Raha misy azo ifampiresahana dia vonona ny filohan'ny HEC ifampiresaka amin'ny FFKM, ifampiresaka amin'ireo kandida 12 izay tsy manaiky ny fanapahan-kevitra noraisin'ny HEC. Ny tanjona dia ny mba hisian'ny filaminana. Mafy loatra zany a le fiampangana zay heverinay fa tsy rariny a ary tsy mandeha araky ny tokony lalam-panorenana le izy ohatra ny hoe terena izahay zany terena izahay hivoaka ny lalam-panorenana. Lalam-panorenana dia miteny gouvernement collégial na ny article 46 na ny article 52 zay tianareo. 52 moa zany nampiasanay eto dia ohatra ny hoe terena zany zay hivoaka ny lalam-panorenana. So iny afaka mandray aminazy miresaka aminazy tsy afaka miresaka zay fa nefa ny resaka kosa dia tsy natao hanimbazimbana ny lalàna sy handikana ny lalàna. Afaka miresaka zay mifandamina fa ao anatin'ny fanajana ny lalàna. Fa raha tsy manaja ny lalàna sy lalam-panorenana zay mpanaovana zao hoe mialana reo amin'ny gouvernement collégial ty fa tendreo ny gouverneur Nalamanga ohatra mitondra ny intérimaire zany vile azonareo dia anao an'izay ve zay izy satria zay ny mampilamina raha anao an'izay zareo dia manao an'izay justion zareo azy fa zay tsy anatin'izany zavatra zany kosa. Na mitarena ohatra ny ahoana ny HEC, na mody mampalahelo toy ny ahoana ny HEC, hoe tsy rariny ireo fiampangana maro be zay atao azy ireo. Eto kosa hoy fanirisoerinaivo, ninona zay lazainy HEC io dia meloko izy ireo satria nandika zay voalazany lalam-panorenana izy ireo, nitsipaka zay voalazany lalam-panorenana mba hiarovana ny tombotsoan'olombitsy. Na inona ny filazany ty présidentny HEC ty dia mandika lalàna tompoko ny zavatra nataony zareo. Averiko ihany article 42 milaza very avetrany nationalité ny olona mangataka so-pirenena vahiny raha feno taona izy. Article 66 milaza fa tribunal de première instance irery ihany no seul compétent raha ohatra ka misy contestation sur la nationalité, zany hoe misy olona zany mandat na mi-invoquer na milaza fa ny olona anankiray dia tsy mana nationalité malagasy intsony dia ny tribunaly de première instance hipetrahan'le olona tsy manana nationalité no compétent. Eo zany le fitsarana avy momba lalam-panorenana dia milaza hoe ahoana moa fomba andehananay ny tribunal de première instance antany hoe tena ara-dalàna ve, tena tsy misy tokoa ve le certificat nefa izy nanome an'io. Fanirisoerinaivo ihany koa mbola tsy riraka ary mamerina foana mandiso zay voalazan'ny HEC hoe amin'ny fanamarinana ny certificat de nationalité izay tonga eo ampelantanan'izy ireo. Diso tanteraka ny filazana hoe ny HEC dia mandray antota taratasy ihany fa tsy tompona ndraikitra manamarina osika ve ny antota taratasy sa tsy. Ndao averintsika inona ny fanadiovantena zay ataony HEC hoe rehefa ao ny certificat de nationalité na ny taratasy manamarina zany avy any amin'ny fitsarana ambaratoa voalohany hoe malagasy olona io dia tsy anjaranay ato amin'ny fitsarana avy mbana lalam-panorenana no hanadiady na tsy hino ny fahamarina zany certificat de nationalité zany satria zany
zany certificat de nationalité zany dia heverina toy ny marina raha tsy misy profo hafa ilazana fa diso io ka dia tsy mametraka fantahina maro zany zay mikasika zany certificat de nationalité menatsiny zay hoe tokony hojerevana fa zany certificat de nationalité zany sao de zavatra tsy maro tsy anjaranay zany mandiso tanteraka ireny voalazan'ny ACC ireny ifaniriso Ernaivo azony ACC atao tsara ny manao fanadiadiana azony izy ireo atao tsara ny mirisaka mivantana amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany zay ny voalazan'ny article 68 araka ny nambaran'ny faniriso Ernaivo ato anatin'ny article 68 nilaza hoe le ministère public est saisi dans le cas où l'intéressé est titulaire d'un certificat de nationalité malagasy tokony ho izy zany nanao an'le question préjudicielle ianareo amin'ny HCC satria voalaza ihany koa ao amin'ny article 76 oui exceptionnellement lorsque la contestation sur la nationalité a fait l'objet d'une question préjudicielle devant une juridiction statuant en matière électorale, le délai est réduit à 1 mois. Dikan'izay dia azo atao tanteraka ny misaisir, ny miantso ny tribunal de première instance amin'ny alalany question préjudicielle apetraky ny HCC izay nandray ny fitorian'ny candidat mi-contester na mandat ny fahazahoany Andry Rajoelina ny nationalité io tsy ny certificat ihany no ny torian'ny candidat fa ny fananany Andry Rajoelina nationalité malagasy mihitsy manao antsoavo ho an'ny président tribunal manao antsoavo ihany koa ho an'ny procureur tribunal fitsarana nosy mba ilaza mpabe maso ho hitan'ny vahoaka malagasy rehetra manerana nosy manamarina fa izy ireo no nanome certificat de nationalité any Andry Rajoelina na koa mandiso fa tsy izy ireo no nanome ny certificat de nationalité ny Andry Rajoelina tokony nataon'izy ireo fanambarana mivantana toy ny nataon'izy ireo nanda ny assignation zay nalefa ny faniriso Ernaivo sy ny ekipa zay tariany angatahako eto mihitsy ny président ny tribunal sy ny procureur ny tribunal ao anosy mba anamarina raha tena tsy tao amin'izareo no nivoahany zany certificat de nationalité izany ohatra ny nandavany hoe zay tsy namoaka an'io assignation io afaka miteny koa ny tribunal ao anosy izahay tsy namoaka certificat de nationalité amin'ny anaran'ny Andry Rajoelina satria moa tsy mbola nanao fanambarana mivantana izy ireo amin'ny fitsarana makasika ny fanomezana certificat de nationalité ny Andry Rajoelina araka ny fanadiadiana zay nataony faniriso sy ny ekipa zay tariany dia tsy nandalo procédure normale ny fangatahana nataony Andriamatoa Andry Rajoelina ny certificat de nationalité any tsy nanao demande tany amin'ny fitsarana izy tsy nisy ihany koa ny risaka hoe nisy mpitsara ny tsipaka tsy hanao sonia ny certificat de nationalité ny Andry Rajoelina toy ny hoe lasa magie fotsiny dia nivoaka ny certificat de nationalité eto dia faniriso Ernaivo mahasamby laza aina ho ministre fitsarana nanome an'ity certificat de nationalité ny Andry Rajoelina ity ndao enotsika zay nambarany faniriso Ernaivo fa izahay nanao ny fanadiadiana taty aminay aloha zany zao dia nahita fa sady tsisy demande tsisy trace na demande napetraka tao amin'ny tribunal anosy tsy misy trace na hoe nanomezana certificat de nationalité tsy misy trace hoe nisy mpitsara nandatsy hanome an'izany ireo condition anankitelo ireo no ahafahan'ny ministra manome certificat de nationalité avy hatrany raha ohatra izy ka mahita hoe tokony homena le olona hatreto zany aminay dia i ministra izay nilaza hoe mahazo milatsaka Rajoelina tsy very nationalité izy mbola mahazo certificat de nationalité izy nanome an'io aminay tsy manana an'izay taratasy zay nefa izahay ka dia andeha hitory menareo amin'ny toriana foana tsy maintsy toriana foana tsy maintsy toriana foana mandrapa andraisan'ny fitsarana ny andraikitra raha te hiroso amin'ny fifidianana milamina tsy misy korontana isika ny vahaolana dia ravao ny ACC satria izy ireo dia nandika lalàna
nitsipaka na nitsakitsaka zay voalazany lalam-panorenana. Raha vao ihany koa ny Sénat satria na nitsakitsaka ny lalam-panorenana. Toy izany ihany koa ny gouvernementa zay tarihan'ny Tsay Christian. Rehefa ravy ireo iangaviana ny ministry ny fitsarana, iangaviana izy ireo misahana ny fitsarana eto Madagasikara mba handray an-tanana hanao fanadihadiana ary itsara ary hanasaza azy ireo araka ny lalàna. Ka amiko zany hatreto satria tsy anara-dalàna ny Sénat raha vao ny Sénat, tsy anara-dalàna ny HCC raha vao ny HCC. Mpanjakana ny gouvernement an-tsay dia raha vao koa ny gouvernement an-tsay. Amin'izao zany tsika dia misy vacance de poste mandray an-tanana ny fitsarana. Tokony hitsangana hijoro ny fitsarana ao Madagasikara ka ametraka cour électoral spécial hitantana ny firenena sy hitantana ny fifidianana. Satria ao anatin'ny tsy fisiana lalàna isika zao, ao anatin'ny tsy fisiana androm-panjakana tsika zao, ao anatin'ny tsy fisiana olona na iray aza manaja ny lalàna, ka anjaranareo fitsarana ny mandray an-tanana ny firenena apetrao ohatrany tamin'izany androny ny cour électoral ad hoc andrindra ny fitsarana io. Ary zay ihany koa no mamarana ny vidéontsika androany. Azadino misabone sy manisy j'aime ny vidéontsika amin'ny manaraka indray.